dia misaranao hatranyindray tompolasy tompoko vavy tafaraka aminay amin'izao alina izao amin'ny alalan'ny fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalafotra ma-tv atolotra antsika ny arahaba ary asainam-panazantsika anaraka ny vaovao hatramin'ny farany lafin'ny politika avy hatrany no entintsika manomboka ny fotoana amin'izao ariva izao nisokatra tamin'ny fomba ofisialy androany maraina teny amin'ny CCI vato ny fivoriana ara-potoana faharoa eo anivon'ny anteny miram-pirenena teny toerana ihany koa ny namanay vola ravoavy sy Tsiry Rakotoarson nanaraka izay fisokafan'ny fivorimbe ara-potoana faharoa ny anteny miram-pirenena izay. Tsy marina ny fitenenana fa amboletra no anatanterana ny fifidianana lolon'i Madagasikara izay tanterana amin'ny faraiky ambin'ny folo ny volana desambra 2024 hoy ny filohan'ny anteny miram-pirenena Christine Razanamaso nadritry ny lanonam-panokafana tamin'ny fomba ofisialy ny fivoriana ara-potoana faharoa ny anteny miram-pirenena izay natao teny amin'ny CCI vato ny maraina teo nambarany fa filambotsiary ny fanambarana izany ary ny raharaham-pirenena dia tsy maintsy miroso hoy izy. Raha mahakasika manokana ny fifidianana olona tokoa mantsy dia misy ny mivono resaka fa atao amboletra io fifidianana io tsy marina zany fa ny sasany mihitsy no efa zatra mitady ny mitatao vovonana amin'ny andro mody masoandro mila voatsiary dia mitongotongy tsy amin'andro ka raha izay tokoa aloha dia tsy hifankahazo koatra ny vavan'omby manoka isika tsy hifankahazo mitady dokanga tsy hifankahazo ny resaka satria ny raharaham-pirenena tsy maintsy miroso ary tsy maintsy tsy ninjovona mandrakariva ny tombotsoam-pirenena sy ny fahavelomana androm-panjakana ao anatiny repoblika. Nitoraka voninkazo ny fahefana-panatanteraka sy ny député tamin'ny fandraisana andraikitra ary nahafehezana ny valanaretsina Covid-19 ny filohan'ny anteny miram-pirenena saingy no mariny fa ny amena ara-pahasalamana no tapitra fa kosa mitoy ny fanajana ny fepetra ara-pahasalamana mba tsy hiparitaha ny Covid-19 nakasitraka ihany koa ny fandraisana andraikitra ny fanjakana amin'ny fametrahana laharam-pameana ny ady amin'ny kerehany atsimo ny nosy ny filohan'ny anteny miram-pirenena miantso ny tokony ampitsarana ny fifaninjehana ny tenany mikasika ny fivoriana ara-potoana faharoa ny anteny miram-pirenena kosa dia nilaza Christine Razanamaso fa mavezatra ny asa miandrin'ny député anisan'ny zava-dehibe hodiniana ao anatin'izany ny fandiniana sy ny fandaniana ny volavolan-dalàna mifehy ny teti-bolam-panjakana araky amin'ny 2024 ilaina ny fandraisana andraikitra matotra eo amin'ny député amin'ny fandaniana manoloana ny fahavoazana nateraka ny valanaretsina Covid-19 raha ny fanazavana izay noentiny Christine Razanamaso ho an'ny anteny miram-pirenena manokana dia efa misy ny drafi-pakady entin'izy ireo. Marina fa io plan stratégique io dia efa naparitaka any amin'ny fahefana-panatanteraka any amin'ny exécutif zany any amin'ny mpamatsy vola indrindra ary an'ireo maso ivory eto amin'ny firenena koa arositsika tsikelikely ny dématérialisation des travaux parlementaires ohatra ao anatiny zany mba ahafahantsika mitsitsy ireo taratasy sy fitaovam-piasana hafa ary anafanganana ihany koa ny fomba fiasa eo anivon'ny rafika samihafa misy eto amin'ny anteny miram-pirenena koa iangaviana isika solomam-bahoaka mba tsy hisaraka intsony amin'ny tablety rehefa mankaty amin'ny toeram-piasana eto dia te hitodika amin'ny anjimatongo ministry ny toe-karena sy ny volo zahay amin'ny fijerena famatsiana ihany koa manao pimaso aminao zay anjimatongo ministry mba hoekenao ny fangatana ny ampidirina amin'izany teti-bola izany famatsiana ara-bola anoizana ny fanamboarana ny trano R+4 ao amin'ny anteny miram-pirenena dia mbola tafiditra ao amin'ny fanatsarana ny toeram-piasana sy amin'ny fanomezana.
io tolakandro io kosa no nisokatra tamin'ny fomba ofisialy ihany koa ny fivoriam-be ara-potoana faharoa ny anteny merandolona zava-dehibe ny ifanarahana ny lalàna sy ny lalam-panorenana ka mety hiteradoza ho an'ny firenena ny tsy fanajahana izany hoy Andriamatoa Rivo Rakotovao filohan'ny Sena nandritra ny lahateny tao anatin'ny lanonam-panokafana. Tsara ny fandainga sy ny tsy milaza ny marina angamba ny lazany satria fa imbetsaka zay nandritra ny roa taona na enina anaty fivoriana ary dia mijoro eo ny ministre ny finance milaza fa efa vita daholo le izy miaraka amin'ny premier ministre eo zay nefa hatramin'ny premier ministre malala hoe tsy vita le izy dia zay foana hoe fomba fiasa matoa zay miteny le izy angamba dia tsy misy an'izany ato. Eo tsika mahita izy eo zany tsika mahita le izy fa iny tsy maintsy natao izy satria tsika tsy ao anatin'lay resaka hoe zavatra tsonitsiniavina ny lalam-panorenana azo tsakitsahana lalam-panorenana misy zavatra préférentiel facultatif tsy dia mila anazy manaitra ihany zany dia manara-dalàna ny zahay manara-dalàna ny fotoany anteny merandolona satria disposition constitutionnelle io dia natao ny fanokafana azy. Diso be zany aza mandany andro amin'izany nga io session extraordinaire ko izy convocation mba fatavo zany fa lasa lany andro amin'izany nareo dia apresahany olona amin'izany efa iny ko disposition constitutionnelle milaza fa talata fahatelo amin'ny volana octobre tsisy convocation iny. misy ny fandaminana tsy maintsy natao teo amin'ny kitapom-bolam-panjakana noho ny zava-misy nandalo teto anivon'ny firenena toy ny covid-19 ny kere any atsimo ny fifidianana loha olona zao tanterahana ny 1 desambra ho avy izao ho ny ministry ny vola sy ny teti-bola raha namaly ny tsy fisiny ny teti-bola eo anivon'ny ateny merandolona ny tena ny vola raha voavy sy tsiry raha kotoarsa. Tsy maintsy isy ny fandaminana ny kitapom-bolam-panjakana noho ny fisiny ny fifidianana amin'ny volana desambra eo ihany koa ny amehana ara-pahasalamana noho ny covid-19 miampy ny keriany atsimony nosy izay napetraka ny gouvernementa lahara-pamehana io no valiteny noentin'ny ministry ny vola sy ny teti-bola Richard Randriamandranto manoloana ny raharatsy fisina teti-bola ampiasainy eo anivon'ny anteny merandolona. Anatin'ny levantaona iafaran'ny amehana ara-pahasalamana amin'ny lafin'ny covid isika kanefa koa tsy maintsy miatrika ihany koa ny ady amin'ny any atsimo amin'ny kerety ny adidy tsy andaikitra zay mipetrako ansoroka io amin'ny ministry ny toe-karena sy fitatanam-bola moa dia mitsinjo hatrany zay priorité na lahara-pahamehana apetraky ny filoham-pirenena sy ny premier ministre lehibe ny gouvernementa mba anatsarana hatrany ny fiainan'ny vahoaka amin'ny ankapobeny. Fatatsika fa tapitra ihany koa ny fepitaona iasany ho tapitra ny fepitaona ny asan'ny anteny merandolona amperinasa amin'izao fotoana izao ho tapitra tsy ho ela isy ny fifidianana ny oloolona vaovao araky ny napetraky ny tetoandro zay nolaniny ny teo amin'ivon'ny plankivitry ny ministry izany farany taona ihany tsika tsy maintsy tsinjovina tanetrany ny vola am-pelantanany ary rehefa miatrika an'izany dia mazava loatra tsy maintsy misy ihany koa ny fandaminana mba tsy isiny ny ataontsika hoe toe-javatra hoe manjary tsisy vola tampoka eo tsika andoavana ny karama amin'ny mpampianatra hitsinjovana an'ireo zaza izay mety ho faty mihitsy raha ohatra ka tsy atrehantsika amin'izao fotoana izao fantarareo ary tao anatin'ny kabary ny ramatoa filohan'ny anteny meram-pirenena ny mikasika azy ireo kisy ilay toby na foibe le centre de réhabilitation nutritionnelle izay hotokanan'ny filoham-pirenena président Rajoelina mihitsy moa no ambadika ny fandaminana rehetra mikasika an'izy io noho izany dia tsy maintsy misy ny fandaminana eo amin'ny lafin'ny fitantanana ny trésorerie am-panjakana zay ny tiako resahana eto trésorerie dikan'izany dia tsy maintsy misy koa ny fandaminana zany ka ny lahara-pahamena no mitondra azy fa tsy dia misy zavatra inona koa rehetra.
Nilaza ny ministra ny toe-karena sy ny vola fa mizotra makany amin'ny fanarenana ara-toe-karena ny teti-bolam-panjakana raika amby 24 izay voaolan'iny ny filakevitry ny ministra ary hoentiny eo anivon'ny parlementaire tao anatin'ny fivoriana ara-potoana faharoan'izy ireo. Nambaran'ny ministra Richard Andriamandranto ihany koa fa mandeha ny fifampirarahana amin'ny tahirim-bola iraisam-pirenena na ny FMI amin'ny famatsim-bola n'ireo fandaranasa fampandrosoana ho an'ny 3 taona manaraka. Ampahany lehibe tamin'ny faraparan'ity taona ity ny fandaniana amin'ilay ataontsika hoe plan multisectoriel d'urgence. Izay nahazahoantsika fanampiana ara-bola be lehibe tokoa. Niasa dia niasa tokoa ity gouvernemanta ity ary ekeko fa mety misy manontany hoe ahoana no nahazahoana an'ireny vola be sy ny sisa. Mety misy izay, mety misy ampahany efa nampiasaintsika tamin'ity taona ity, misy ampahany mbola ho ampiasaintsika amin'ny herintaona. Mahazo matoky zany isika vahoaka rehetra fa misy ny hoentim-manana fahatsika ndroso avy amin'ilay plan multisectoriel d'urgence makany amin'ny plan de relance satria tsy maintsy mitsinjo an'izay tsika. Tsy azontsika atao ny mijanona fotsiny amin'izao toe-javatra izay manahirana antsika amin'ny resaka amehana efa tapitra izao ny amehana ara-pahasalamana. Tsy maintsy mitsinjo zany isika ny ampandrosoana ny toe-karena. Iroso koa isika amin'ny programa an'asa vaovao miaraka amin'ny tahirim-bola iraisam-pirenena Fonds monétaire international io zany. Omaly ny tenako dia tafaresaka tamin'ny directeur général adjoint ny Fonds monétaire international ramatoa Antoinette Sayé ary nifampiresaka tao zahay fanazava ny amin'izay tetikasa maro samihafa sy ny laharam-pahamehana amin'ny lafin'ny ara-toe-karena dia azoko lazaina eto zany fa hodiniany eo anivon'ny filan-kevitry ministra zany ny fomba ahafahantsika mindroso amin'izay programa an'asa vaovao zay. Raha lany somatsara moa ny programa an'asa eo anivon'ny filan-kevitry ny tahirim-bola iraisam-pirenena conseil d'administration ny FMI zany amin'ny taona ho avy io, raha tsy diso volana décembre sy janvier eo zany ny tokony ho aroso ny dossier ny Madagasikara, zay moa ny tena filazantsika azy dia hisy ny famatsiana vola izay ahafahantsika miatrika ny telo-taona manaraka. Hatreto isika mbola tsy niditra tamin'izay etapy lehibe izay satria mbola tao anatin'ilay amehana ary nahazahoantsika aloha tsy afenina zany tsy fanafenana ny fanampiana les fonds, les facilités de crédit rapide fa ankehitriny kosa tsy afaka mianina amina amehana isika fa tsy maintsy hiditra kosa amina programa isin'ny fanitsiana réforme ary azahoantsika ny fahatokisan'ny FMI rehefa azo somatsara izay programa tohanan'ny tahirim-bola iraisam-pirenena izay dia anampitsika ireo mpiara-miombina toka mahazatra. Tsy nilaza kosa ny tedi-bola tadiavina sy andrasana amin'ny FMI entina natontsana ny fandaranasa fampandrosoana ho an'ny 3 taona manaraka ny ministra ny toe-karena sy ny vola Saingona Marina fa nisy fitombona kely mihotritra ny teo aloha izany. Mbola anatin'izay lafiny politika izay hatrany tsy tokony atao fombafomba fotsiny ny fandaniana ny teti-bola fa tokony izy fandiniana lalina hoy andreo matofetra ranay voarisosy mbahoaka tima avetsy amin'ny boribory-tany fahadimy. Nanamafy ihany koa ty parlementaire tima ity ny tokony isiany mangarahara amin'ny fitantanana ny teti-bola mpanjakana. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoarison-trany no mitatitra antsika ny vaovao. Mbola tsy eto ampilantananay moa ny atota taratasy makasika an'izany volavolan-dalàna mifeny teti-bola izany, ifeny teti-bola amin'ny 224 nefa na izany aza dia tsara iverenana kely raha tamin'ny fotoana nandiniana ny teti-bola sy mpanitsina tamin'ny 24 zafady dia any amin'ny ora farany ataoko hoe andro vitsivitsy 3 andro mialoha na 2 andro mialoha akory aza vao tonga ireo le taratasy document annexe zany zay tena ahitanao tena atsipriany ahafahanao mitondra ny atao hoe tikera sy ny fanehoan-kevitra amin'ny tena hoe mampitombona an'izany teti-bola izany ka maniry lohany amin'ity fandiniana ny teti-bola ity 224 mba ho tonga ara-potoana izany satria asa fa fomba fanao vely izy ka tokony ialana raha ohatra ka hita fa nisy ny tsy mety. Manarak'izay mahakasika ny resaka hoe fitantanam-bola ireo le vola fambatsim-bola azo avy amin'ireo le mpiara-miombonantoka zany na ara-teknika na ara-bola dia torak'izany ihany koa amafisina ny fitakinan'le mangarahara
satria tsy hoe ho avindray tia ny fandinena ny tetibola raiky am'roapolo sy roa arivo a dia atao ohatra n'ireny taratasy any am'postre reny fotsiny le izy tonga dia mandeha fantatra fa manana maronisany amin'ny fitondrana raha izay no jerena anefa na izany naty zany a takin'ny vahoaka takinny atao hoe fanjakana tsara tatana ny fanajana an'izay le fotoana zay mba hahafahana mandinika alizy reny lefa fitondrana ny reny atota taratasy isiny ny ady hevitra marina ahafahana manatsara ny fiainan'ny vahoaka satria zay nge ny tanjony anatsarana ny fiainam-pirenena anatsarana fiainan'ny vahoaka ao anaty moa le fangararana teo tsy ny covid ihany fa ny zavatra maro hafa rehetra tsy fantatra ntsony ny resaka plan marshal ndresahana tamin'ireny fotoan'ireny ihany ko aiza ho aiza zao zany a mety ho tafiditra ao tsara ve zany ahoany reny le vola le 200 milliards d'ariary atany tao anatiny reny hoe fonds souverain zany mbola baraingo daholy manahoana ny resaka tena hoe irelancena ny économie ahafahana manarina ny toe-karena zany a satria betsaka amin'ny fangatana nataon'ny sehatra tsy miankina izay fototra ny fampandrosoana satria ireo ny mandohetra ireo ny mamorona asa tsy andrarana fanjakana zay zavatra zay aiza ho aiza dolo zany zavatra rehetra zany mety nangataka izy a resaka hoe amnistie fiscale mba ahazony elan kokoa ahafahany roso amin'ny resaka hoe famokarana ahafahany mety mamorona asa mamerina andreo asa verina andritriny zay le amena ara-pahasalamana teo izay zany rehetra zany zany a mbola jerena akaiky daholy ka zay no anisany hitakinay ny hoe mba hatongavany atota taratasy farandre aloha indrindra fa mba tsy ny ray andro na mivay any anaovana ny fandaniana azy a vo tonga mbola hijanona amin'ny lafin'ny politika hatrany itsika tsy nahazo nitsodrano ny vondrona politika GPR ny filatsaka ofidiny ny epatraiky Rakotomamonjy député Anius izay mitarika ny lisitra IRT Aotoliara hoy ny député Randrenasolo Nicolas fanadadiana miaraka amin'ny vola ravoavy sy tsiry Rakotoarson mety gaga manareo zany fa GPR ozy ianao amin'ny araka de liste amin'ny IRD any amin'ny faritany Toliara marina tokoa io zany fa io moa izy lazaina teo zay hoe tsy fanomezantsiny zany satria ny GPR zany azy nareo dia atoko politika sy ny indépendant ny fangaro taoko kanefa ao zany azinao misy discipline ihany kanefa mbola tsy de ataoko hoe mbola goragora ny discipline ao zany azinao fa satria raha ohatra ka mandray fanapahakevitra zany ny olona ray zany amin'ny zavatra hoe andesina manarany GPR tsy mba mifampiera sy mafampiera zany azy ka eo ihany manano satra moa zay moa zany mbola evory zany mikasika satria manjary mahavery zoan'le fikambananao zany ny zavatra ataony sasasasany namanay satria fantaro fa zany na hipatraiky député Nius zany nge député Nius président groupe GPR raha anao zavatra izy zany azinao dia tokony aso anay zany izy membre GPR fa izy moa zany andre décisionné io affaire-n'izay fa ny anay dia hoe sahala aminakay zao président toko politique GGMP zay sy tarosak'olo fa tsy manon'olo fa mipetraka neutre foana ro hatreto hay zao tsy de mahafantatry hoe izy toana na izy toana fa de hoe sahala aminakay manoko zao de neutre na de hoe mikampanao amin'ny GPR fa tsy afaka hoe satria tsy haiko ny fifanarahany tany amin'ny olona tany amin'le IRD tany sahala aminakay zao raha malala fa ny olona zay atao IRD député sasasasany zay ato amin'ny assemblée misy olo apalikalikaliakay sahala amin'ny hoe agalany barakanakay ambidisiky mipetroka zany bentanana mipetroka arisiky ny ady amiko dia ahoana za hilatra hiaraka aminazy zany tsy possible zany hoe iaho hiaraka amin'zareo resaka sotorial zany tsy possible satria tsy mitovy ny taditokana satria ny ahy zany de zavatra tanjoko de hoe za tsy contre fanjakana fa zaho zany de manao ny asako maha-député anakay de za zany miezaka foana hoe tsy hagnala baraka ny olo mofidy satria iandrazoely fantarisika zay folo am'zao fotoana zao fifidy-bahoaka io tovy aminahy koa zany de gn'asako zany de za zany premier responsable zany amin'ny disiny betroka zany azinao raha za zany manao zavatra hoe miopefy zany amin'ny toerana zay misy anakay ihany azinao manjary very tombosoa ny disiny betroka de tsy maintsy mamakafaka zany amin'ny zavatra ataoko rehetrrehetra zany de aho zany de nay de hoe manao ny asako aho de miteny aho fa za tsy manonoitra be fatany sady tsy miarimiary be fatany fa zay olo zay lazainy zareo hoe olo ataondreo olo solotena androany amin'ny disiny betroka tsy afaka ifinenana amiko zany satria voafidin'olo amin'ny 22 commune ny ray voafidin'olo amin'ny commune ray tsy tovy zany ka ohatrohatran'izay zany mahatonga anazy hoe ny sasiny ambanimbany ty manao adalany zany atao de misy fiatraikany amin'ny hoe fiara-miasanay aty ambonimbony aty zany le zavatra ka de niniko zany tsy miteny de niniko zany neutre
anoana tsy misy fepetra ny lisitra IRD ny fikambanana IFI amin'ny fifidianana loolona amin'ny 1 desambra ho avy izao manaiky tsy misy fepetra araka izany ihany koa izy ny amin'ny isinny ity fifidianana ity araka aninambaran'izy ireo fanadadiana miaraka amin'ny vola ravoavy sy tsiry rakotoarso makasitraka 100 ny fanatanterahana ny fifidianana loolo ny Madagasikara izay ho tontsaina amin'ny 12 ny volana desambra 2024 ny fikambanana politika IFI lisitra fikambanana miaradi amin'ny Andra Rajoelina ary anoana ny lisitra IRD izy ireo amin'ny fifidianana loolona ho avy izao araka ny fanambarana navoakan'izy ireo androany ny amin'ny fifidianana senatora ny 12 desambra 2024 ny IFI dia manoana 100 ireo candidat enina tolotry ny hiromary manerana ny fahatany enina eto Madagasikara amin'ny alalan'ireo mpifidy vaventy lany avy amin'ny fikambanana IFI eraky Madagasikara. Ny IFI dia mankasitraka miezaka rehetra ataon'ny fitondram-panjakana ny ady amin'ny valanaretina Covid-19 miezaka amin'ny kere any atsimo amin'izao fotoana izao mampirisika antsika IFI sy ny vahoaka malagasy hatrany anaraka ireo toromarika apetraky ny fitondram-panjakana fa manana mpitarika isika dia ny flo Andry Nirina Rajoelina. Eo anatrehan'ireo fanehoan-kevitra maro samihafa amin'ny mahatany demokratika antsika dia miantso ny olom-pirenena rehetra izahay mba ho tony sy hifananja amin'ny fiatrehana io fifidianana senatora io satria kiondalana iray ahafeno ny androm-panjakana misy eto Madagasikara ny fisian'ny firosoana hatrany amin'ny fampandrosoana isa-paritra izay eto flo Andry Nirina Rajoelina. Tsy maintsy isansangana ety Afrika isika malagasy ary ho fitaratra aty amin'ny ranomasimbe indianina satria isika rehetra miaraka no antoko ny fampandrosoana eto Madagasikara. Raha tsy ahivana ny IFI izay nampandany ny filoham-pirenena tamin'ny fifidianana tamin'ny 24 ary nanoana ny candidat IRD tamin'ny fifidianana solombavambahoaka sy communal farany teo ny IFI manerana nosy dia mankasitraka 800 ny fampandrosoana tanterahan'ny filoham-pirenena araka ny famanambarana izay nataon'izy ireo androany. Mikasika ny fametrahana ny faritra fahatelo amby roapolo dia nanamafy ny fanambaran'ireo ray aman-dreny avy any Kongo sy ny député Razavindritsiandrofa Jean Brunel fa maniry ny hiaraka amin'ny vadivavy ny distrikany Ikongo vola ravoavy sy tsiry rakotorsa. Anisan'ny volavolan-dalàna lehibe andrasana ny fandaniana eo anivon'ny filakevitry ny minisitra ary mety arosa ao anatin'ny fivoriana ara-potoana faharoa ny Antemera Rotonta ny momba ny fametrahana ny faritra fahatelo amby roapolo. Mikasika indrindra dia nanamafy ny fanambaran'ireo ray aman-dreny avy any Kongo ny député Razavindritsiandrofa Jean Brunel fa maniry ny hiaraka amin'ny vadivavy ny distrikany Kongo. Za mahasolomavambahoaka dia tsy manana position fa ny position hoentiko sy ijoroako dia mihevitry ny maronisa sy ny ray aman-dreny avy any amin'ny distrikany Kongo. Nampahafantarindry zareo ny fanirindry zareo ary nomendry zareo ny antony rehetra dia manao an'izay tatitra izay ahako hoe zao ny hevitry zareo no zao antony rehetrarehetra zao fa raha finitinina amin'ny teny anankiray ny faniriny distrikany Kongo dia ho any amin'ny faritra vadivavy fa tsy makany amin'ny faritra fitovinana. Raha mandeha miady hevitra dia tsotra solomavambahoaka ny tenako na mpitondrana teny na mpitondrana hafatra dia ampitaiko izay hafatra avy any amin'ny vahoaka izay. Raha vao izay sujet manokana momba ny distrikany Kongo izay mahavoafidy atany Kongo dia tsy maintsy miainy ny feon'ny vahoaka sy maronisa any ahako ary mitondra ny hafatra ireo ray aman-dreny ireo dia izay no anjarako mizara an'izay sy mitatitra an'izay. Hatreto aloha zavatra tokony ho fantatritsika dia misy fifampiresahana marobe, misy fifanakalozana atao, misy fizarana, misy ady hevitra, misy vakan-kevitra mandeha. Dia everiko hoe manatsara zavatra zany ary manamboatra zavatra ihany koa. Atao riny fandalovan'ny filoham-pirenena tany vadivavy fitovinany dia mbola mandeha ny fifanakaloza-kevitra sy ny fakakevitra mikasika ny fametrahana ny faritra fahatelo amby roapolo raha ny fanazavana izay noentiny député ny Kongo Razavindritsiandrofa Jean Brunel.
vadika amin'ny lafin'ny fampianarana isika niditra teo amin'ny andro faharoa ny fanadinam-panjakana baccalauréat androany nisy ireo mpiadina tsy tonga niatrika ny andro faharoa nisy ihany koa ireo tsy salama tapoka ho an'ny fobe mpanadinana atetsy amin'ny zizi rabe arivelo narakaiky izay vaovao zay ny namana Jemimera Daniel sy Mami Rasonaivo. Enina amby telopolo tamin'ireo mpiadina misy 7 voasoratra anarana tao amin'ny fanadinana lycée Jean Joseph Rabe Arivelo no tsy tonga nanatrika ny fanadinana tamin'ity androany ity. Nizotra tamin'ny mpilaminana kosa ny roa andro nanatanterahana izay fanadinana baccalauréat izay ho an'ny teto amin'ny ifampanadinana Rabe Arivelo. Nizotra tsara satria araka izao hitanareo zao dia milamina tsara sy mirindra voaja tsara ny fotoana hitokony hidirana sy hiravana dia amin'izao andro faharoa zao tsika dia araka izao hitanareo zao dia milamina ny fitaovana mirindra tsara tsy misy zavatra tena hoe tsy ampy amin'ny ankapobeny dia ny fandaminana amin'ny ankapobeny koa mirindra nandritra n'izay roa andro zay nisy tokoa ny tara fa mbola ao anatin'ilay 12 minitra izay fipetra amin'ny fanadinana hoe rehefa ao anatin'iny dia mbola manana zo hiditra hanao fanadinana ny mpiadina fa ny tara ataontsika hoe adiny ray sy ny sisa tsy nisy. Ny taranja matematika no natrehan'ireo mpiadina ny maraina teo. Taranja izay isany atahoran'ireo mpiadina na izany aza nefa dia ny zavatra efa natao tany am-pianarana ihany no nivoaka. Exercice efa natao tany am-pianarana ihany mihitsy fa azo diasina ihany sy taloha mbola tsy hita hoe inona ny sarotra tsy afaka hiteny koa hoe mora kely daholo fa mbola matoky tsara an'ilay matiera anakapera. Sarotra dia efa vita daholo ihany. Ahoana ny fiatrehana amin'ny matiera sasany mbatatahotra ihany misy taleo dia fizika koa atahorana ihany. Voaja ny lamina ara-pahasalamana ho an'ny teto amin'ity ifampanadinana ity raha ny nambaran'ny tompon'andraikitra. Reny efa hitanareo reny moa amin'izao fotoana izao ny bidon misy rano dia misy savony dia faharoa manaraka an'izay mbola tsy ampy reny fa tsy maintsy misy gel désinfectant tsirairay any anatin'ny efitrano mpanadinana tsirairay avy dia ny ankizy alohan'ny hiditra ao amin'ny salle na ny efitrano dia tsy maintsy manisy manasa tanana dia manisy gel désinfectant dia raha sendra mivoaka izy ao anatin'ny fitaom-panadinana amin'ny fotoana ivoahany io dia tsy maintsy manao gel désinfectant indray dia ray isaky ny dabilio ny ankizy fa tsy misy afaka manao roa fanajana ilay amehana ara-pahasalamana. Niparitaka tamina efitrano mpanadinana misy 50 ireto mpiadina misy 7 voasoratra anarana ireto ary 12 isaky ny efitrano iray ny isan'ny mpiadina. Mpanao sito mahery iray notratehaka teo ampanaovana ny asa ratsy ny androany tetsy tamena tovavy kely iray nanala baka tany Tomasina no nitambotsitra tapoka atao anaty ny efitrano fianarana tany Sambava jiolahy misy roa notratehaka nitondra rongony milanja 20 kilao nitatitra indrindra ny andindininy izay vaovao zay ny namana Volasora Velson ao anatin'ny vaovao tapatapany. Izany ny tena hoe ratsy chance raha izay no azo ilazana azy. Mpanao sito mahery iray no tratehaka teo mpanaovana ny asa ratsy ny androany tetsy Tanimena, tsy polisy tsotra ny natratra azy fa dia nifanehatra tamin'ny tale jeneralin'ny polisy sy ny taleparitra ny filaminana eto Analamanga mihitsy izy, tonga dia niraisim-potsiny araka ny fomba fiteny. Tovavy kely iray nanala baka tany Tomasina no nitambotsitra tampoka tao anatin'ny sala. Ireo polisy vavy niampina teny an-toerana no namonjy azy aingana ka nitondra azy tamin'ny fiara tany amin'ny mpitsabo. Voalazan'ny dokotera fa tsy ampy calcium izy ankoatry ny asma izay ifantaiza azy. Rehefa nahazo hery ity mpiadina ity dia nilaza izy fa vonany hoe ny fanadinana ka nateriny ireto polisy vavy tao amin'ny trano mpanadinana anao ny taranja matematika. Tambazotra jiolahy ahitana mpikambana miisa 10 ao amin'ny commune Meritsatoska noravan'ny zandary ny 17 oktobra lasa teo vokatry ny hetsika nataon'ny tompoparitra ny zandarmaria any an-toerana. Nampitondra faisan'ireo mponina noho ny orooro vavaky trano sy fanafiana amin'ny tapiadina ireto jiolahy reto. Ny fanamafisana ny fandriampahalemana no antony nanatontsan'ireo zandary ny hetsika ka sarona tao amin'ny etrano fiareny ireto jiolahy ny rongony voafony 3 kilao baspleta vita gasy iray miampy bala miisa 6 sy chargeur 2 barapinsa sy antsilava izay fampiasan'izy ireo amin'ny asa ratsiny.
Tany Sambava Jolamy roa no tratiaka nitondra rongona milanja 20 kilao ny 17 oktobra lasa teo. Fantatra fa olona mipetraka ny Ambodiadao, Bealanana sy Maroamby Sambava izy ireo. Efa matetika ny fanaovany asa ratsy toy izao mandray andraikitra vetranjy ary manamafy ny ady amin'ny asa ratsy toy izao ny zandarmaria any an-toerana. Nanomboka omaly tsy afaka nivarotra toy ny nahazatra azy intsony ireo mpivarotra eto Sorano no fifen'ny komina avy hatrany ny toeram-pivarotan'izy ireo. Manoloana izay indrindra dia nanio ny heviny ireo mpivarotra Jemimara Daniela sy Imamy Rasonaifo. Mitaraina ireo mpivarotra eto Sorano fa tsy ara-dalàna ny fanesorana azy ireo. Nisy ny fifanarahana ny arahana tamin'ny fitantanana ny tanàna Antananarivo teo aloha ka tsy tokony hanaovana didy kofehy lehibe tahaka izao. Vola tapitrisany no lany tamin'ny nanamboarana ny foto-drafitr'asa. Izahay manaiky ny fanatsarana ny tanàna. Izay koa nge nisan'ny lambabaka ny velany mahafantatra zay hoe fa aiza ny tanàna mahafinaritra izany. Fa saingy izao raha ohatra n'izao ataon'ny fitondrana sy ny fitantanana ny tanàna ankehitriny izao zany tsy mety satria tsy ao anatin'ny constitution-tsika gasy mihitsy zany ny androdana foto-drafitr'asa ohatra an'ireny. Tsika ne miady amin'ny fahantrana nge tsika malagasy. Raha ohatra ka misy ny hoe fifandaminana tsy mbola nandà mihitsy izay malagasy izay mpivarotra tsy nandà zay hoe dokanga zao lamitsika zao na lamitsika tahaka ny hoe parking zay misy amin'izao fotoana izao maninona moa tsy nravany reny parking reny misy fifandaminana atao matoy izy tsirafo moa ve io tsy tao anatin'ny hoe ino ty tao anatin'ny velirano ve ny andravana io fa maninona izy ny tsirafo dia mba miangavy zay raha nisy fifandaminana tany dia mba asy fifandaminana koa izahay. Ny mpanolontsaina Antananarivo Clémence Nirina ihany koa dia nanambara fa tokony hisy ny fitohizan'ny asa-panjakana na ny continuité de l'État. Tokony hisy continuité de l'administration tokony misy mpanjavatra misy amin'izao zany a tsisy raha ino tantanantanàna izay fanapakevitra sy faneloha ary izahay mpanolontsaina dia mahita sy mahatsapa hoe tsakitsahana izay mpanolontsaina. Raha misy ny finiavany mpanony fanatanteraka kritika an'io a convention mesina azo ahitsy ny convention averina teo anatin'ny mpanolontsaina ary zareo efa miray efa manana maroanisa anaty secret a tokony tsisy atahorana zany raha ohatra ka anara-dalàna fa le bonne gouvernance atsajabataina foana fa tsy ampiarina araka ny touriste izay zavatra tetenay. Nanamafy ireto mpivarotra ireto fa tsy misy akory ny toerana hamindrana azy ireo amin'izao famefena ny toerana hivarotan'izy ireo izao. No mafisin'izy ireo ihany koa fa mpivarotra ara-dalàna izy ireo. Rapitso ihany koa vao hivoaka ny didy rehefa nampiakatra an-draharaha ny teo anivon'ireo mpivarotra. Lafiny toekarena azo birao ifotony misahana ny arenakibon'ny tany na ny bureau d'administration minière na ny BAM ny district ny Miandrivazo omaly no nanomboana ny asa dia ny fametrahana ny vato fototra nanatrika izany tany toerana ny ministry ny arenakibon'ny tany sy ny loharanokarena stratégique fidiny avo Ravokatra Jemimara Daniela sy Imamy Rasonaifo. Fanjakana manakaiky ny vahoaka io no tanjon'ny ministera ny arenakibon'ny tany sy ny loharanokarena stratégique amin'ny fametrahana ny birao ifotony misahana ny arenakibon'ny tany na ny bureau d'administration minière na ny BAM ao amin'ny district ny Miandrivazo. Entina anatsarana ny fitantanana sy ny fanamafisana ny fanaraha-maso ny CAP-arina arenakibon'ny tany any an-toerana ity fametrahana ny BAM ity izay ahitana ihany koa ny ratsamangaiky ny ANOR sy ny BCMM ho fitsinjovana ireo mpandraharaha mpiatsehatra amin'ny arenakibon'ny tany izay tojo fahasahiranana noho ny alaviran-tany amin'ny fikarakarana ny antotaratasy any amin'ireo birao mpanjakana tsy maintsy aleha. Araka ny toromarika nomen'ny filoham-pirenena dia tsy misy tsony ny district Ahodino eto Madagasikara raha miresaka fampandrosoana no resahana. Ary dia fantatsika tsara fa ny district ny Miandrivazo atao amin'ny faritry ny Menabea dia isan'ny manana arenakibon'ny tany indrindra fa ny volamena. Tsaroana ny alavira toerana izay ahafahana mikarakara ny taratasy ho an'ireo mpandraharaha rehetrarehetra ao anatin'izany seritry ny arenakibon'ny tany zany. Koa izany no mahatonga ny zao tetikasa izao ametrahana ny birao ifotony misahana ny arenakibon'ny tany bureau d'administration minière na hoe BAM manao itsotsika azy mba ahafahan'ireo mpandraharaha rehetra mpiantsehatra ao anatin'ny seritry ny arenakibon'ny tany hikarakara ny taratasy izay ilaina ao amin'izany. Tanjona ao amin'izany dia ny fanatsarana ny fangaraharaana sy ny fomba hitantanana n'izany seritry ny arenakibon'ny tany zany ary eo ihany koa ny hoe fanjakana manakaiky vahoaka everina fa 2 volana no avy tan'izany asa zany ary tanterahana amin'izany ny fanokanana sy ny fanotozana avy hatrany izao toerana ilain'ny vahoaka izao.
tafiditra ao anatin'ny programa anasan'ny gouvernement ho fampandrosoana ny faritra rehetra manerana ny nosy ny fanatanterahana izao asa izao ho iatrany ny fanazavana. Volam-panjakana madidio any ministeran'ny arenakibony-tany sy ny loharano-karena stratéjika no anatanterahana ny asa fandrenana izay aharitra 2 volana. Ho any Moramanga kosa indretsika amin'ity fanadihadiana manaraka ity mitoy ny fidinana ifotony mijery akaiky ny manahirana ny mponina ao aminy Dr Rajaobelona Lovahery Zoso Lombavambahoaka ny Moramanga ka fokotany telo tao anatin'ny commune Andranovelona Lakato no notsidihany vola ravoavy sy Tsiry Rakotory. Nidina ifotony nijery ny marary ny mponina ny Solomavambahoaka Dr Rajaobelona Lovahery Zoso notsidihana tao anatin'izany Ambatomasina, Ambodivarongy ary Ampasimazava fokotany telo samy sarodalana no lavitry ny renivohitra ny commune Ambanivohitra Andranovelona Lakaty. Nanao fitsidiparitra marina ny tenanay amin'izao fotoana zao aty amin'ny commune Ambanivohitra ny Andranovelona Lakato. Sy azo lazaina fa commune nisan'ny lavitra indrindra tao anatin'ny district Moramanga. Lavitra satria mangony fotsiny ny faratsy ny lalana. Ary indrindrandrindra ireo fokotany dia mifanalavitra daholo ihany koa. Mijery fotony ny zava-misy satria betsaka ny manahirana ny mponina teo amin'ny lafiny ara-pahasalamana indrindrandrindra. Teo amin'ny lafiny fampianarana tsisy zarizary ny foto-drafitrasa. Sahirana ny vahoaka tamin'ny fanatonana n'ireo tobim-pahasalamana satria misy mandeha hatrany amin'ny 520 km vao mahita tobim-pahasalamana. Misy mandeha any amin'ny adiny 2 farafanginy vao afaka mitondra ihany koa ny tsy salama raha sanatria misy zany aretina zany. Nijerevana fotony ihany koa dia mba ahoana ny fomba nampiana n'ireo fokotan'ireo amin'ny fanamaivana ny fahasarana mponina. Dia efa nisy moa zany ny natao ary mbola misy ihany koa zany ny angatahana ny fifanomezana tanana avy any amin'ny fitondram-panjakana mba hijery akaiky ny toerana ambanivohitra tahaka an'izao. Anisany nitaraina ny mponina trany tamin'ireo fokotany ireo ny olana mahakasika ny tsy fampiny ny foto-drafitrasa ara-pahasalamana sy ara-panabeazana. Nanangana trano atao tobim-pahasalamana ny mponina izay andalam-pahavitana ny ao amin'ny fokotany Ambodivarongy ary nanome simenitra entana anaovana ny asa ny député nandritra ny fandalovany. Atao Ampasimazava dia nanolotra fampangatsiahana mandeha amin'ny herin'ny masoandro ary nambarany fa ho avy tsy ho ela ny moto avy amin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka. Anisany misy tokoa ny foto-drafitrasa ato amin'ity fokotany Ampasimazava ity. Ny foto-drafitrasa amin'izany dia ny fampianarana sy ny fahasalamana. Marina fa tao anatin'ny fotoana maro dia ny fokon'olona no nandray an-tanana amin'ny alalan'ny tsipaipaika ny karakarana ny fanorenana izany foto-drafitrasa izany. Ka amin'izao fotoana izao dia velombolo zay ary manao ny fangatanay aminao Andriamatoa Solombavam-bahoaka mba hijery akaiky ary anao ny foto-drafitrasa ho fanatsarana an'io resaka tontolo ny fampianarana sy ny fahasalamana io zany. Eto dia maneho fisaorana ihany koa sy fankatelemana anao Andriamatoa Filoham-pirenena Jaina Andrinirina Rajoelina tamin'ny alalan'ny fanomezana ny frigidaire zay natolotra ho an'ny CSB eto amin'ny fokotany Ampasimazava commune Lakato district ny Moramanga. Tsapanay tokoa ary resy lahatra izahay fa mandray ny andraikitrao ianao ary tena mitsinjo vahoaka marina ka dia matoky ianao zay Andriamatoa Filoham-pirenena ary mankasitraka amin'izany fanomezana lehibe izay nataonao ho amin'ity fokotany Ampasimazava sy ny commune Lakato ity. Ny olana mamparary ny mponina eto Ambodivarongy zany indrindra fa fokotany Ambodivarongy dia ny resaka fahasalamana. Mandeha kilomètre maro zay vao mita toerana misy CSB1 ary tena maty andalana moa zany ny marary, maty andalana ny olona miteraka, nanao ezaka moa zany ny fokon'olona nanamboatra trano CSB mirefy 12 metatra ny andavany, 4 metatra ny sakany, 4 izy io. Amin'izao fotoana zao izy io mbola eo andalam-panamboarana. Ny olana moa zany dia resaka ciment efa nefa naizanana zany efa manomboka manangona tsikelikely zany ny vahoaka ary misy koa zany ny fanampiny nampindreo zanakam-pelezana indrindra fa ny Solombavam-bahoaka ny
Madagasikara Radio Belle Lalova Irzo. Zeny mahakasika ny lafiny ara-pahasalamana fanaizanina zany tsindrina mafy mangataka aminareo tompon'andraikitra maefa any amin'ny ministerany fahasalamana mba hanome fotodrafitrasa bâtiment dur mba hitsinjovana ny fahasalamam-bahoaka eto amin'ny Fokotany Ambodivarongo satria aty amin'ny limite izy io miala avy eo tonga dia efa any amin'ny districtny Nosy-Beanala ka tena sahirana dia sahirana ny vahoaka. Nanolotra ihany koa fitaovana ara-panatanjahantena ho an'ny tanora ny député Radio Belle Lalova Irzo nandritra ny fandalovany tamin'ireo Fokotany telo nolavovany tao amin'ny commune Andra-Novelonalakady district ny Moramanga. Lafiny fitaterana anabakabaka taorian'ny fanambarana nataon'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ny alahady teo mikasika ny tsy fisian'ny amena ara-pahasalamana intsony dia nanambarany teo anivon'ny kompania mpitaterana anabakabaka tsara dy fa tsy voatery manao test PCR intsony ireo mpandeha miatra manomboka androany izay fepetra vaovao zay ho fitandrona trano ny fahasalamana nefa dia mila ajaina ireo fepetra ara-pahasalamana samihafa toy ny fanajana ny elanelana ny fanaovana ny ary vavaorona ary ny fampiasana matetika ny gel hydroalcoolique mandray ny fepetra rehetra ihany koa ny ekipa ny tsara dy mba hizotra somatsara ny sidina ato anatiny. Ny farana tamin'ny fomba ofisialy ny lanona mpakalazana ny faharoa ambinipolo taona naterahan'ny Republika Madagasikara tao anatin'ny distrikany Mandritsara. Maro ireo hetsika nentin'ny atoko PSD nanamarika izany. Lova Ramanatsoa Mamra Samuely no mitatitra izay vaovao izay. Hetsika maro samihafa ny nentina nanamariany antoko PSD ny fankalazana ny faharoa ambinipolo taona naterahan'ny Republika teto Madagasikara tao amin'ny distrika Mandritsara. Naharitra herinandro zany fankalazana zany. Nahompana amin'ny hetsika ara-kolontsaina tanteraka ho fitaizana ny tanora fa tsy misy loko politika. Tratra ny tanjona napetraka hoy ny mpitarika ny antoko PSD. Voalohany indrindra isorana ny fivondrona be ny sojabe eto Mandritsara. Isorana koa tsy adino ny fikambanam-bahiavin'ny bazary sarety zay tegna nagnano mafy koa nagnatanterahana toy hetsika toy. Isorana ny vahoaka ny Marosely ary indrindra isorana ny vahoaka ny Mandritsara izay eto amin'ny commune urbaine fa maro koa ny avy tany amin'ny commune maro samihafa tonga nizahany exposition ke mampite-idera ny filaminantsika nizaha exposition satria efa anarivony mahery ny isan'olo tonga efa tsara zegny fanomboagna zegny ke antinaigny amin'ny magnaraka mba hatratra misy 10,000 8,000 10,000 ny olo izaha ny exposition. Akoatra ny hetsika ara-kolontsaina teo koa ny hetsika ara-panabeazana sy ara-panatanjahantena ireo no tena nisongadina tao anatin'izay herinandro fankalazana ny naterahan'ny Republika izay ho an'ny vahoaka Mandritsara. Nofaranina tamin'ny mpomba ofisialy omaly zany fankalazana zany. Raha ho an'ny antoko PSD manokana dia efa nodiniana sady ny fomba entina namarena zany andro fankalazana zany amin'ny taona ho avy. Vadika eo amin'ny taranja fanatanjahantena kosa indray tsika mamaraparana any vaovao. Taranja mampalahelo ny judo no entsika manokatra zay lafiny fanatanjahantena izay lavo ny andrarezina misaona ny tontolon'ny taranja judo nodomandry teo amin'ny fa 420 taona ny sensei Andrea Masson te-panamena 6e dan hampatsahivina antsika ao anatin'ity fanadihadiana ity ny mombamomba azy fanadihadiana ary. Misaona ny tontolon'ny taranja judo lavo ny andrarezina nodomandry teo amin'ny fa 420 taona ny sojaben'ny taranja judo ny sensei Jean Masy na Andrea Masson. Raha tsy hivina foy ny momba azy dia efa ho 20 taona izy no nilomandry ny kirakira ny taranja judo. Toy izao no lalana anotiaviny manana ny grady te-panamena 6e dan izy. Doyen tao anatin'ny fédération malagasy ny taranja judo ihany koa. Efa nitanany andraikitra maha sekretera général ny fédération nandritra ny taona maro. Tsara iraisam-pirenena ary ananany diplôma izany. Manana ny mari-pahaizana mpanazatra nasionaly ihany koa ny tenany. Mpamolavola ara-teknika tao anatin'ny judo club ny Saint-Michel izy. Maro ireo mpikatroka izay nahazo tombotsoa taminy ka isan'izany ry maître Jean-Jacques Rakotomalala izay tale teknika nasionaly ny fédération ankehitriny teo ihany koa Rosonève Razafluc. Maty namela mamy ho an'ny judo malagasy sensei Jean André Masy ireo olona akaiky azy.
izy ny lasa fa ny javapitany sy ny traikefany ny zarainy tamin'ny mpikatroka sido rehetra kosa dia mipetraka hatrany. Vaovao mafinaritra kosa anoentsika mamarana ny fotoana mbola vaovao ara-panatsanjahantena ihany izy ity ho an'ny Tomasina isika. Anisan'ny fanatsanjahantena nahazo vahana tany Tomasina ny Moraingy saingy isam-bolana dia mikarakara Moraingy ao amin'ny stade municipal ny Karibo 501 saingy niato zany noho ny fisian'ny valinaretina coronavirus noho ny fiaina ny tranganaretina nefa dia efa manomboka miverina amin'ny laon'ny tsikelikely ny etsika nisy ary ny fananana ny alahady lasa teo tany toerana ihany koa ny namana maresaka miray mitatitra ny andindininy izay vaovao izay. Tao anatin'ny fanajana tanteraka ireo fipetra-ra-pahasalamana no nizorany fifantisanana Moraingy tany amin'ny stade Soavita Tomasina ny alahady lasa teo anisany nandray anjara ary nivoaka mpandresy Bloodborne avy any Moramanga. Ilana teknika manokana sy fahaiza-manao ny Moraingy. Tsy natao an'ny lehilahy irery ihany ny fiangalinan'ny Moraingy. Neneo ny afaliny ireo mpikarakara ary nanome fotoana sahady ireo mpankafy amin'ny volana novambra ho avy izao. Misaotra nareo voaka tamatavy zay ary tena manentana anareo amin'ny premier zay miaraka amin'ny sila raha sitrapon'Andriamanitra ka mba milaza hoe président afaka manokatra isika dia mba tonga zay anangataka ny stade ao amin'ny commune. Raha sanatria moa ka mbola milaza izy mbola anatiny marefirefitsika dia voateritsika tsy maintsy hijanona amin'ny 200 personnes ihany anaraka n'le finamatra zay teneniny président république satria izay moa dia mbola ambany fifehezana zareo reo ary eto an-tanàna mbola misy lehibe dia mbola anaraka zay tenin'ny zareo zay efa manomboka miverina tsikelikely moa ireo fifananana ara-panatanjahantena tao anatin'ny herinandro vitsivitsy izao saingy hatreto aloha dia mbola nilaza ny filoham-pirenena fa tsy azo atao ny mamory olona mihoatra ny roanjato. Dia misaotra anao hatrany topolasy topovavy ny ara-dalina aminay tamin'ny tiariva ity tamin'ny alalan'ny fampahalalam-baovao isaorana ihany koa ireo namana rehetra teknisianina ariana tosany vaovao tamin'ny ity androany ity sy ireo namana rehetra mpanao gazety nanangona ny vaovao manome fotoana indray ny tenako aminy manaraka feno moto.